Besoin d'infos? Antsiva Radio. Ny fotoanan'ny vaovao radio Antsiva tompoko lahy sy tompoko vavy menanao ireo alohateny. Eo amin'ny lafiny fanatanjahantena nahazo fankatoavana vonjimaika avy amin'ny FIFA andray lalao iraisam-pirenena ny kianjan'ny barika dimy Tomasina. Mitentina 15 tapitrisa euro ny famatsiam-bola anaovana ny asa fampandrosoana ho amin'ny faritra Analamanga sy Itasy amin'ny famatsiam-bola 11e fedin'ny vondrona eoropeana. Fianakaviana hatramin'ny amin'ny zato no tsy anankialofana noho ny fakan'ny teratany vahiny ny taniny ety amin'ny fokontany akorondrano andranomahery ary nisy lehilahy iray hita faty amin'ny lakandranon'andreatany teny amin'ny troise angara tomadinika. Taterahana amin'ity taona ity kosa ny fifaninanana idirana ho mpandraran'ny fonja araka ny fanazavan'ny tompony andraikitra. Manamafetra ny araba izay fanentin'ireo namana ny fandimby teto amin'ny micro ny radio Antsiva tompoko lahy sy tompoko vavy. Manasanareo ihany koa anaraka ny vaovao ny lafin'ny baolina kitra editsika anombohana ny fotoana ny namana katiara andriarinirina. Nahazo ny fankatoavana vonjomaika afaka mandray ny lalao iraisam-pirenena amin'ny lalao fifanitsanana amin'ny kanina 2022 ny kianjan'ny barika dimy. Mikasika ny lalao fifanitsanana izay atrehan'ny Madagasikara amin'ny volana novambra izao dia ny mpanazatra Nicolas Dupuis no anome ny daty mazava amin'ny lalao mandroso sy miverina izay ho tanterahana hoy ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra androandry. Maloana ny fisian'ny coronavirus sy ny fisian'ny fepetra fiarovana ho an'ny firenena samihafa izay mandray anjara amin'ny kanina kanefa tsy maintsy ifamezivezena ireo mpilalao dia ny CAF na ny Confederation Africaine momba ny baolina kitra no manapaka ny firenena izay afaka mandray izay lalao fifanitsanana izay Andriamatoa Jocelyn Razafy Mamonjy ataleny serasera eo anivon'ny FMF no miresaka toy izao. Nahazo ny atao hoe homologation provisoire ny kianjan'ny barika dimy any Tomasina. Any zany no atao ny lalao amin'ny volana novambra. Ny zavatra anakiray tsara ho marihina ihany koa dia afaka andrivotrivotro mety afaka roa andro na afaka ray andro eo dia anao conférence de presse ny ianosiny lista ny sélectionnerantsika Andriamatoa Nicolas Dupuis dia miongambany ny afantarantsika exacta hoe 14 na 13 ny ale dia mety ho tifiry miletoro. Faharoa mikasika amin'ilay hoe hitantsika ny any Côte d'Ivoire na eto amintsika raha mbola tsy tonga tanteraka ny sidy na anio isany zavatra anankiray tena manahirana ny ekipam-pirenena rehetra rehetra hitantsika tamin'ny fahitalavitra alina zao fa zareo togolea zareo kiniana dia manana olana amin'ny resaka correspondance na ataoko hoe voalina intelera zany fandraisana amina toerana anankiray dia tsy misy miainga foana zany amin'ny instruction avy any amin'ny kafo. Ny kafo foana ny mametra hoe ny situation eto Madagasikara araka ny fantarantsika azy hoe efa misokatra ny lalao ny misokatra ny fananana ary araka ny zavatra nalefan'ny kafo dia miankina fanjakana Malagasy fa raha ohatra ka miroso makany amin'ny hoe tsy maintsy misy mijery ny misatendre an'izay zany tsika ny capacité 30% anio ihany no tsy maintsy ho ampiasaina zany Tomasy na intsika na ny Côte d'Ivoire ny fomba ifamezivezena atao anatin'izay zay ka ozyna hoe mety atao any an-toerana mety izy mety atao aty daholo hoe izy roa anjara tsatria fa nisy mpahaohatra ndraika ny centre afrika teto zay natao teto izy noho ny guerre civile tany amin'ny tany fa itia dia ny fédération tsy afaka manapaka fa ny kafo no manapaka farany hoe alitya na ho any lele matsa ho afindra ny daty manaraka na tsy maintsy ho tadiavana toeraka fa tsy fédération no manapaka an'izay. Nampafantarina androany moa ny sary famantarana na ny logo vaovao ny Federasiona Malagasy ny baolina kitra misongadina amin'ity sary famantarana ity ny loko fotsy mena maitso ahitana sarina lohan'omby ravinala baolina kitra saritany Madagasikara izay sary famantarana ny FMF vaovao izay ary anatoy izao ny fanampanazavana mikasika izany. Zay tsy sary famantarana ny tanintsika
Ary ny fafiko ny ravony dia voninga misy satana ny Madagasikara izay matsikitsiky ny bony mitovy famaritana sy famaritana sy ny avony letany mbola vita malagasy izany mazava loatra fa ny lohan'ny omby izay mbaria moa dia fantatsika fa omby masika dia masika tokoa sary fihezina ino efa famantarana hatramin'izay tatranytany antaona dimy sy ny oarivo nanaraisana ny anarana hoe baria madagasikara omby mazava loatra fahitana azy zao dia ntsika malagasy zany dia midika famasina midika io mazava lony zany anatin'ny kolotsaina sy fitoavana malagasy dia misy ilanjany sy mitoerana ipetrahana mbola kita no resahana mazava loatra io ny sandina bolina ary famavariana fa io boko dia tany amin'ny taona efatra fitopolo sivanjato sy arivo 1974 tamin'ny fiadinana mboalera tany tany amin'ny tany Allemagne fanjaisy mbola Allemagne fédérale miova izao ny sarina bolina na dia miovaniovan-jatao be izy ta teoriana dia io ihany ny bolina iraisany era tontolo izao mazava loatra dia eo ihany koa ny soratra manambara fa fédérationna malagasy ny bolina kitra no resahana eto avy eo tsy farany fatsikely indrindra dia ny loko samboady misy nisana fotsinena maitso ny repoblika ny Madagasikara zay raha toa fofoy ny zavatra resahana mameno an'ity logo ity ka fiaraha-miasa amin'ny mpamaty vola ao anatin'ny endehan'ny faha 150 amin'ny famatsiam-bola avy amin'ny vondrona eropeana i Madagasikara amin'izao fotoana izao dia ilay feda andehan'ny faha 150 ao anatin'ny fito taona no iantohana sy anaovana ny fifanarahana amin'ny vondrona eropeana sy Madagasikara toy izany ohatra ny andehan'ny fahafolo na ny dixième fed izay naharitraritra fito taona nanomboka ny 70 sy roa arivo ny andehan'ny faha 150 amin'ny fed ny tetikasa mifanaraka aminy kosa nefa dia mety aharitra hatramin'ny taona 23 sy roa arivo ny eo anivon'ny BACE na ny bureau d'appui à la coopération extérieure ao amin'ny ministera ny toekarena sy ny vola no miandraikitra andreo tetikasa novatsiana vola amindreo tahirim-bola fanampiana ireo andriamatoa bruno rakotomahifa avy amin'ny BACE no manazava amin'ny fandraisam-peony obinandrianina barjaona ankehitriny tsika dia ao anatin'ny andehan'ny faraikambefolo zany hoe onzième fete zany a ary tonytoerany tony dia anisan'ny nahazo famatsiam-bola tamin'ny dixième fete ny dixième fete moa no asiako resaka fo de fo iandroany a na dia tamin'izany fotoana zany atsika dia somary sous sanction ihany zany hoe ny famatsiam-bola tsy hoe tapaka akory a fa nitoy nitetika asa rehetra fa sainga ny vondrona eropeanina no nitantana ny vola rehetrarehetra fa ny tate amin'ny gouvernementa zany a somary tsy tena tao anatin'izay a fiaraha-mitantan'izay tao anatin'izay fotoana dixième fete zay ny dixième fete a dia nanomboka tamin'ny 2007 ka hatramin'ny 2014 azavai kely zay satria ny olona koa nanay mety hoe ahoana ary zany dia aiza zany la zavatra vita ary resahako amin'izay ko ny onzième fety zany hoe la période zany a fitotoanany ny eropeana anatin'ny andihany anankiray ohatra hoe andihan'ny dixième fety zany dia fitotoana la fitotoana zany dia natao a iangazena n'la vola rehetrarehetra zay efa prévu zany a ho an'ny Madagasikara zay la andihan'ny fahafolo zay anatin'ny fitotoana zany tsika dia miangage zany hoe rehefa vita le engagement a misy convention sinena entre ny partie anakiroa ohatra dia azo atao mampiasa an'la vola rehefa av eo de ohatra zay koa ny andihan'ny firaikambefolo a ny fandihan'ny firaikambefolo 2014 ka hatramin'ny 2020 zany hoe amin'izao faran'izao zany dia ndraindray ny olona mieritreritra hoe aiza ary to tapitra la taona nefa to tsisy zavatra vita na ray ary mety tsy marin'izay fa ao anatin'izay zany tsika sady misy activité mandeha a no miangage an'la vola tsisy zany la vola zavatra anaty sobika angezabe anankiray zay mitentina 518 million d'euros ny andeha amin'ny firaikambefolo a ary 94-92 million d'euros zay no anisany a tsy maintsy natao zay iangazena azy ao anatin'ny fitotoana
fa le tetikasa dia mandeha hatrany amin'ny 2023 2024 any zany voatapitra ny tetikasa dia andiany firaika ambin'ny folo zay dia ohatr'izay koa ny andiany fahafolo a taty amin'ny 2019 a 2018 zay voatapitra le izy zany hoe tokony tapitra tamin'ny 2014 ny engagement ohatran'le tatana volam-panjakana ihany misy le hoe engagement dia misy ny hoe liquidation sy rehetra rehetra dia ohatr'izay ihany koa zany a ny amin'ntya andian'ny fahafolo hoentina ady amin'ny fahantrana ny tetikasa fa tsy nahavola ao anatin'ny fedandihany faraika ambin'ny folo nisy ny fidinana ifotony teny amin'ny kommune iarinarivon'ny distrika nambodratrimo ny jerena ny asa taorinany nataon'ireo nahazo ny tombontsoa isan'ny siapiarina novatsiana vola ny fambolena hazo fihinambo ny fanatsarana ny akoho fakananofo ny fiompiana trondro toy ny fanazavana dia tsika miteny zao a dia misy tetikasa vaovao a atao hoe afa fisantre zay efa angage a efa miroso amin'ny fandaminana rery tsika ahafahana manao ny demarage ny tetikasa io a atoato raha ohatra ka sitrapon'andriamanitra dia any amin'ny volana novambra iny tsika manomboka ny tetikasa vaovao io a zay a azo lazaina hoe tetikasa solo le tetikasa teo aloha zany nana hoe dimbo ny tetikasa teo aloha zany hoe le teo ihany a no atao ny activité zay tsy nety a dia tsy mahare arenina kely teto ny zaratsy dia arenina kely a fa amin'ny kapobeny a dia le zavatra teo ihany a zany hoe le seaperina teo ihany no ataon'ity tetikasa afafia centretia zay ho resahan'ny charge de programme ao aminay moa zany a rehefa avy eo a ny atsipriany aminareo fa milaza fotsiny a hoe tetikasa anakiroa mifameny reo a ary mifanohy fa tsy akory mifanipaka ny afafi centre koa dia zone d'intervention dia hitasy a sy analamanga iny koa ao anatin'le teo amin'le aza ihany zany de ny tetikasa ny aza dia miasa tao anatin'ny tetikasa distrika anakisivy tao anatin'ireo région anakitelo ireo a ary tao anatin'ny commune dimapolo nisany fa ny afafi centre moa somary kelikely le tetibola satria tsy afeniny zany a satria 12 million d'euros ny afafi centre dia ao anatin'izay zany a dia mazava azy fa mety ho vitsivitsy indray ny kommune mety azo tombontsoa kommune anazo tombontsoa teo a mety misy bénéfice raha vaovao koa azo tombontsoa anatiny fa tsy eo koa le teo ihany no ampiana ary zay zavatra hoe azo lazaika hoe lôjika tokoa satria zay efa nahazo teo dia everina fa tokony efa manohy ny asany izy zany satria mahavelona azy le asa nataony teo a fa ho an'izay mbola tsy nahazo a dia mba izay indray noho ny afafi centre fa matsimbola 2,000 tapitrisa euro no anatokana anaovana ny asa fampandrosoana ho an'ny faritra Analamanga sy Itasy ny fandaharana asa fanohanana ny famokarana sy ny afiarina mampiaty na ny afafy centre no isan'ny sehatra mampivoatra ny fiaraha-miasa amin'ireo tantsaha nanova ny faripenany tantsaha ny fandaharana asa araka ny ambaran'ireo ampisitraka ranatoizao mitombo zany ny vokatsoa azonay zany a dia mitombo ny vola miditra ao anatin'ny tokantranonay raha ohatra zay ka hoe marary a dia afaka tsy mivarotra ny ombona intsony zay fa mbefa manana tahiry kely zay a ahafahanay makany amin'ny dokotera na hoe mitsabo ny tenanay iny no voalohany indrindra dia eo ihany koa ny zanakay a efa mba mihinana sakafo ara-pahasalamana mihinana afaka mihinana desera afaka mihinana ny mihinana ny sakafo ara-pahasalamana zany e misy ny sakafontsika malagasy intelo isan'andro a mihinana ara-dalàna ny fianakavianay mitondra fivoana aloha e tenany telo ny zanako dia zay mamboly ny antom-piveloanay dia mamboly vary moa dia zay zany tsy mividy vary rehefa satria sady misy vary aloha misy vaky ambiady dia nianatra tany amin'ny prive foana ny zanako anakitelo zay dia rehefa afaka tamin'ny fanadina aloha moa izy dia nanambady dia ray sisany anany tsy manambady mitombo la vokatra dia afaka mandrosondroso zany la ao atokantrano moa ny ankizy afaka tsy ohatrany hoe tsy mijalijaly loatrany zany e mihitsy fanenonam-boly dia mihamitombo ny vokatra azo ny ankizy mianatra tsara ny sakafo ara-dalàna momba ny tsena kosa no tena ilaina fanatsarana hoy ireo tantsaha mba ahafahany mamoaka ny vokatra ny tantsaha izay efa nahazo toromarika rahateo amin'ny anaovana ny vokatra biôlôjika hatrany nyfepetra ny takina taminay a dia ny vokatra agroekôlôjika tsy mampiasa produit chimika betsaka zany fa rehefa tena hoe misy aretina na biby tena tsy maty zay vao mampiasa fa na ny fomba fampiasana n'izay fanafody chimika zay a rehefa nazahoanay fifanana ihany koa misy teo aminay ihany nampiasainay fa noho ny tonga fampitaovana zany dia nanano
tena ile izy na araka ny fotoana satria zavatra tokony atao anatin'ny adiny telo vitanay eo amin'ny adiny iray ahafahanay manao zavatra hafa zany. Mitetika asa mampiaritro tsoa koa zany a na nanangana mpanangom-bokatra izy dia efa misy mpanangom-bokatra daholo ireo kommune maromaro misy territoire dimy izay efa misy mpanangona vokatra fa afaka mivarotra ny entana ihany koa izay afaka mivarotra ny entana ihany koa izay na tsy mamehatrareo ihany fa ny tsaratsara hoe omena an'lay mpanangom-bokatra TPE satria hoe tena hoe vokatra agroekolojika. Ny entaentanay izany a eo amin'ilay tsena ny tsitovin'ny produit le olona mampiasa produit chimika betsaka sy le agroekolojika tokony anana tsena mitokana zany io tsena io satria lasa fangaro le izy. Tao talatamaty zao ohatra zany a nisy tsena ny asana namboatra le tsena nefa ny amin'izao fotoana izao a zahay tsy misitraka an'le izy tsony fa lasa mifangaro be le izy de tsy hitana le olona mpihinana le mpanjifa raha tsy malala intsony hoe iza le vokatra agroekolojika de iza le vokatra lafim-baovao hafa kosa dia mitaky anaovana faritra iray mitokana indray ny any amin'ny distrikan'ny Betroka any amin'ny distrikan'ny Nampany Benenitra ary Betioky any amin'ny faritra Atsimo Andrefana distrika telo amin'ireo sivy satria be loatra ny distrika amin'ny faritra Atsimo Andrefana misy an'ny Toliary ka taraiky ny fampandrosoana amin'ireo toerana lavitra ny renivohitry ny faritra noho izany dia tsara ny anaovana an'izay faritra manokana izay mitondra fanazavana ny solomavam-bahoaka amin'ny distrika Nampany Andriamatoa Idéalson. Fangatahana famoronana faritra vaovao any amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy zavatra noetiko za solombavam-bahoaka samy rery fa efa hetaheta-bahoaka ary ny karazana tahiry ara-taratasy misy zay natao hoe natsakainay zany de efa nisy ny efa saika nanaovana n'io faritra io Atsimo Andrefana io a namoronana faritra ny amin'ny faritra Mafaly. Ny anarana moa zany mbola ifampiarana amin'izy eo distrika voankasika dia ny ao anatin'izay a Ampanisy Betioky Benenitra mita eo hoe inona ny anarana tena mety a amin'ireo distrika ireo fa kosa ny ilazana hoe tokony efa mahazaka faritra ireo a dia amin'ny hoe ngeza loatra ny faritra Atsimo Andrefana zay misy distrika sivy amintsika miteny izao mavesatra tara ny asa fampandrosoana zay matimatesan'ny fitondrana amin'izao fotoana izao a raha ohatra ka mbola hoe hiadidy an'ireo a distrika sivy ireo ny faritra Atsimo Andrefana miasa ny lehibe ny faritra anay ary tongany koa ny fampandrosoana hoentiny fanjakana saingy tara ilazako hoe faritra avy any Ampanisy zao Betioky ary Benenitra ireo a dia mbola anjakany dahalo mbola lavitra zany atao hoe fanjakana zany mbola tsisy banky mbola tsisy ny fotodrafitrasa atao hoe efa miparitaka aty andrenivohitra dia mbola tsisy amin'izany toerana zany. Inona ny antony? Salamo hoe hatry ny ela zany dia natao tanàna lavitra andriana ka izahay mahita hoe ny famoronana faritra irery ihany izay efa fianakanakitelo be dehibe eto amin'nosy a no hitanay ampalaky kokoa ny asa fampandrosoana tsisy resaka didò tsisy resaka mokondo tsisy resaka fifampisarahambajana amin'ny Atsimo Andrefana sanatria fa tena hoe fangetahitana fampandrosoana ary tena hoe hialana amin'ny resaka fahantrana amin'ny fomba haingana. Ny faritra Beroro distrika ny Beroro sy ankazo oabo ihany koa dia mangataka faritra iray manokana zany hoe te hiala amin'ny faritra Atsimo Andrefana fa momba an'ireo distrika telo ireo ihany Ampany Betioky Benenitra izay mangataka ho région iray dia ny lafin'ny toekarena manana mitantsaka hoy ny fanazavany ny solomavam-bahoaka Nampany satria eo ny arena kibon'ny tany eo ny famatsiana amin'ny resaka vokatra ary eo ihany koa ny tapi mohera fanazavany ny solomavam-bahoaka Idéalson. Tena mahazaka satria raha tsika zany misovintsika fa zany faritra eritreretina hatao faritra zany a distrika Ampany Betioky Benenitra zany a zany ny sopotra ny arena kibon'ny tany ambany tany manana ranomasina koa ny distrika Nampania mamatsy tsondro an'io faritra Atsimo Andrefana io amintsika miteny zao ny fambolena ny fiompiana ny tapi moer sy ny karazana
ho velomina daholo zany ka tsy ho olana amin'ny fidirambola fizakatena ny faritra io a ny resaka fampidirambola faharoa 2 miliara ariary nge no atolotra ny faritra amin'izao tsika miteny zao e na nimbinana 2 miliara ariary na 10 miliara ariary isan'ireo ministera reo ananganana faritra vaovao tsy hitan'ny aty amin'ny fanjakana fibe zany satria ny fangalana an'izay nge dia midika hoe misy andraikitra izay sahanina aty amin'ny afovoany a dia mba tsinjaraina any amin'ny faritra ary sako ny milaza fa tsisy fampandrosoana ho vanina eto a amina fivangongoana fahefana amin'ny toerana anankiray ny vahoaka zao efa mihamaro ny vahoaka efa be deibe ny zavatra ilainy amin'ny fanjakana tsara raha mahamanantona ny vahoaka ny fanjakana amin'ny asa fampandrosoana sy amin'ny fanapaha-kevitra rehetra lafim-bavao hafa kosa dia mitaraina ireo mponina etsy amin'ny fokontany sy akorondrano andranomahery anoho ny fisian'ny ateratany vahiny sy milaza ho atompony tany ipetrahan'izy ireo nandritra ny 30 taona nefa izy ireo no nanajary ny tandry raha ny fanazavan'ny solotenany saingy amin'izao dia misy ny karana milaza fa ho tompony tany ary mikasa ny anala azy ireo amin'izany toerana izandry ankoatra izay tampoka tamin'izy ireo ihany koa ny fampandrenesana fa mikasa ny ametraka borna ireo atompon-tany ramato raha izay ary manana averomanitra solotenan'ireo amponina voankasiky ny an-tany no miresaka momba izay fandraisam-peo ny faly ajaniana olana ara-tany tompoko no mahatonga anay mivory lanina eto ny vahoaka ilay victime eo amin'ilay tany akaikin'ny domerta izany hoe tsy nanany domerta io tany io izany a efa antaonany maro nanajariny ny vahoakany io eo misy amina 30 taona maro nakabiaza misy latsahany davonin'ny sasany ary tao akehitriny de gaga zahay hoe misy karana efa nahavoaka titre momba ny tany io malahelo ilay vahoaka satria tsy hoanin'ny vahiny izany ny tany fa ny gasy ny tompon'ny tany misy olona tsy samitranga ireo karana milaza tompon'ny tany fa olona no irany sy anao ambiletra ametraka borna amin'izany toerana izany zahay moa anisan'ny concerne ao anatin'io toerana io ary anisany nalahelo hoe lalàna navoaka ny fitondram-panjakana hoa izay tany misy olana rehetra ataon'ireo vahiny étranger reo dia manana zoa ny mpanajary rehetra manao fitoriana tsy averina amin'ny taniny ny tompony zany hoe tsika gasy izany akehitriny moa izany dia efa misy mikimaky any ambonin'ny atanatohatra rehetrarehetra any nalasana ny karana ny tany izay mahatonga anay mivory lanina tsy manaika zao zavatra mitrangy izao ary andatanteraka ny fahazahoany ilay karana ny tany ary hitondra n'izany ny atrehan'ny lalàna satria afaka any olo anay izay titra izay efa vitana eo amin'ny 100 tafo maro izany ary nakabiaza moa izany a dia ireo ilay vahoaka majinika daholy a no voany tsindrasolena fa omaly izay vao nahatonga convocation ry zareo efa tapoka be izany nefa raha ny lalàna ny zavatra sala mitony a misy raha ivolana mialohana ampifantarina ny olona ary ampanatsona tsirairay izay olona concerne a sy nanajary ny tany mba hifampivoriany taratasy convocation androany dia rapisy zareo ametraka borna zahay ny zavatra hitanay andro nakabiazany izany a dia manana ilay fanajariana nakabiazany kosa dia encore de dossier any amin'ny domaine ary ny sasany kosa dia efa nividy tamin'ny saimady ny ampahany fa ny an'ny domaine alina kosany a dia encore ny dossier ny solotena ny milaza ho tompon'ny tany moa dia tsy nanaiky ny resaka tamin'ny mpanao gazety nandritra ny fandalovan'izy ireo de ty ankorondrano andranomahery ny teo anivon'ny fokontany kosa dia nilaza fa hatramin'ny tapa-bolana na iray volana mialohan'ny tokony izy no tokony mandefa taratasy fampafantarana ireo milaza ho tompon'ny tandry ho ny lehiben'ny fokontandry tokony isy ihany koa ny fifampiresahana sy fifampidiniana teo amin'ireo tompon'ny tany sy ny mponina ny lehibe ny fokontany akorondrano andranomahery andriamatoa alain ramanatany sy no miresaka momba izay voalohany indrindra aloha eto anyo fokontany akorondrano andranomahery ilay izy ary tena marina ndrizy misy tokantrano maromaro aloha andresany soma aloha zany mbola tsy voatetahiako a voalohany indrindra aloha raha araky ny lalàna nyresantsika zany a alohan'ny resahana sy fampiresahana amin'ny olona marina fa hoe menay mahazo titre taminao lay toerana ary raha mahazo titre taminao lay toerana kosa tokony izy zay fifampiresahana man'olona izay hoe un mois na ray volana sy tapany meloa fa ao anatin'le fandihan'la zavatra zany lefa tena nydiniako a azo lazaina hoe manamaivana tsy tenenakeo manambany manamaivana satria hoe itoerana io efa irahantsika mahita fa le izy a tena marina tokoa fa hoe
tsy fantatra aloha izay hoe ahoana ny fomba nazahoanao an'ilay terrain, tsisy nafantatra ilay izy fa ilay terrain efa misy tokantrano, efa misy toerana, efa an'olona tsirairay avy ilay izy. Ary efa rahantsika mahita moa hoe firy metatra miala amin'ny arabe a, tsy azo ananana ohatr'izay. Dia izay mahatonga an'ilay izy hoe ah, lay fampafantarana aloha mbola tsy haiko, satria efa nisy teva tamin'ny 2017 efa teo ireo olona eo. Dia teo moa izany efa tamin'ny soma vao namiandry zareo convocation. Latsinay moa izany vao tena voaraiko satria soma izany vory. Dia latsinay ny voko voaraiko dia saraiko ny convocation omaly alatsinainy, satria mifampiantso tamin'ny lehibeako aho izany tena marina. Raha miantso an'ny lehibeako aho dia anjaranao mizara ilay convocation. Dia manatitra ianao. Tsy convocation anao rétablissement de borne. Fa tsy mbola fanesorana akory ka rétablissement de borne, satria anao borne le olona misy tokantranon'olona mihitsy ary ny asianan'le borne. Tsy maintsy misy tokony fampiresahana mialoha zany ahafahan'le olona miomana, satria indray andro ale alatsinainy a marina ve tonga mialoha tamin'ny soma le convocation, fa tokony isy fampiresahana mialoha foana ny zavatra atao raha hoe atao ampahamatorana. Fa ny fomba fanatanterahana andreo fandaranasa amin'ity taona roapolo sy roa arivo kosa ano votoatiny diniky ny filankevitra ambony ho an'ny fandrarana ny fonja androany no nanokafana ny fivoriana ary aharitra hatramin'ny zoma. Hodiniana ao anatin'izany ihany koa ny rijaden-dalàna amin'ny fitantanana ny fonja. Ho tanterahana amin'ity taona ity ny fifaninanana idirana ho mpandrarahan'ny fonja izay naemotra noho ny fisian'ny valanaretana coronavirus, ary ampiofana mpianatra hatrany amin'ny 500 no horaisina ao anatin'izany. Mitondra fanazavana ny talia jeneraly ny fandrarana ny fonja Andriamatoa Ranay vao Andriamaro Ahina Tovonjanahary amin'ny fandraisam- peo ny faly ajaniaina. E fibrina faro moa zany tsika zany zao moa efa afaka le hoe urgence sanitaire, de miezaka zany zay manatratra ny programa nasa taona roapolo sy roa arivo. De ao anatin'izany ty fanatanterahana ty fibrina ny conseil supérieur de personnel de l'administration pénitentiaire ty, de manatanteraka an'izany zany zahay zao amin'izao fotoana izao a. Tena anankiray goavana de ny fanatanterahana ny fifaninanana idirana ho mpandrarahan'ny fonja izay le naaty moa tany aloha, de amin'izao fotoana izao zany izy a efa vita moa iny le COVID ady amin'ny COVID-19 iny a. Tsy hoe vita moa zany fa hoe mba efa nijanonatra moa zany le urgence sanitaire, de ho atao zany a tsy ho ela le fanadinana raha tsisy ny sambana, de vita alohan'ny ty farany taona ty zany a zany fanadinana idirana ho mpandrarahan'ny fonja zay andraisana mpiofana eo amin'ny 500 eo zany. De anisan'ny mbola misy rijaten-dalàna zay tsy maintsy mbola ho avoaka koa zany a ery fanatsarana n'le statut particulier ny administration pénitentiaire, de eo ihany koa zany a ny rijaten-dalàna mitrasika an'ireny fitantanana ny fonjy ireny zany zay tsy maintsy ho atao ato le nisy ny fahatarana fa naizanona tsy zany, de miezaka zany a eo amin'ny fanatratrarana n'le programa nasa na ny PTA 2020 zany de zahana tsy maintsy ho tanterahana ny akamaroany zany. Misy koa ny fametrahana ny taleparitry ny fandrarana ny fonja satria isaky ny filankevitry ny ministra ny CSS farany teo dia nisy hatrany ny fanendrena ny taleparitry ny fonja vaovao. Eo koa ny fiaraha-midinika amin'ny tompontsoan'ireo ampiasa toy ny fanazavana. De eo moa zany le fametrahana andreo le directeur régionaux vaovao, satria nisy drapo mbola tsy vita moa zany, tsy mbola manana direction régionale, de ireny zany aloha zany a de efa napetraka, de efa voatendry moa ny olona amin'izany a, de efa eo ampametrahana azy zay amin'izao fotoana izao a. Ary izay antson-javatra izay koa zany a de mitarika zavatra betsaka eo amin'ny fanovana ny andraikitra sy ny adidy atao amin'ny fandrarana ny fonja. De anisan'izany koa moa zany a ireo le fanatanterahana ny programa nasa zay nyfaritana tany am-piandohana zany de zana tsy maintsy tanterahana. Anisan'izany zany ny fametrapetrahana ny atao hoe ny filaminany fonja, ny fikarakarana an'ireo vao fonja toy ny fanatsarana ny fiahina ny maha olona ny olona zany a, tao anatin'izany moa zany ny fiahina ny zon'ireo vao fonja reo. Zay moa zany ny tena zava-dehibe. De ity fivoriana ity moa zany a de ankinana indrindra ny fiainan'ny mpiasa, zany hoe ny avancement ny titularisation ireo le mpiasa
mbola tsy titularize de mijery antsio reo le karazana texte zay atao reforma zany amin'izao fotoana izao de hoe zahana zany satria ny asa rehetra ny administration tsy maintsy mandalo ato amin'ny ty filankevitra ty filankevitra tantanany ity zany. Raha tsy diso ako eo amin'ny roa andro eo na telo andro ty fivoriny ity de rehefa vita le izy a de afaka mandeha daholo ndray zany ny programa zay hosorotsoritana rehetrarehetra ato. Mangataka ny siny mangarahara amin'ny fitantanana ny fandrarana ny fonja ireo mpiasa. Misy ny lesoka ataon'ny tale jeneraly ny fandrarana ny fonja satria ny filankevitra ambondry ho an'ny fandrarana ny fonja dia sehatra faratapondry ho an'ny fandraisana fanapaha-kevitra momba ny fitantanana ary ny minisitry fitsarana no filoana izany no sady hitarika ny fivoriana. Araka ny fampitam-baovao avy amin'ny mpiasa nefa no safidin'ny tale jeneraly ny fandrarana ny fonja ho andro alarobia no nanatanterahana izany izay andro ihany koa anomana ny minisitry ny fitsarana ny filankevitry ny minisitra ka antony tsy nahatonga azy. Ankoatra izay ny fisiny katranatrandro sy fanavakavahana ireo mpikambana voafidy tokony hiatrika ity fivoriana ity raha ny fanazavana trandro eo ihany koa ny kolikoly sy ny fiarovana ireo lehibe ny fonja efa misotro ronono toy ny any amin'ny fonjabe ao Vatomandry toy izany ihany koa ny ao amin'ny fonjany feno arivo antsinanana sy Ambositra izay manjaka tokoa ny kinamanamana ka manaratsy endrika ny ministera ny fitsarana sy ny fitondram-panjakana hoy ireo mpiasa. Izay ny mikasika izay vaovao izay la fombavao hafa kosa dia andalana ny fanomezana ny fitantanana ny tsenany izay maika ho an'ny fikambanana tsy miankina hoinariana moa ity tsena ity ka ity fikambanana ity any no miantoka ny fandaniana amin'ny fanatanterahana ny asa na namafy ny taleny tsena eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra fa tsy misy hoe sorona akory ireo mpivarotra efa miasa ao amin'ny tsena ary tsy miova ihany koa ny ofa izay alohan'izy ireo amin'izany tsena izany. Andriamatoa Rija Randrianarisoa taleny tsena eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra no miresaka momba izay. Isika ny tsena ny sy maika aloha zany ny zavatra azoko ambara dia tsotra efa noekeniny conseil municipal tao anaty fivoriana ary efa delibere fa lany ny fanamboarana ny tsena ny sy maika. Tsena ny sy maika aloha zany atreto dia tsara mampafantatra anareo fa namafisy ny be ny tanàna zay dia hoe mpivarotra tao ihany a no tsy maintsy hiverina akoatran'ireo olona hafa ho ampidirinao zany. Izay zany ny efa ny fampiresana tamin'ireo mpivarotra ary ny tenako anisany miaraka tamin'andriamatoa be ny tanàna ny fampiresaka tamin'ireo mpivarotra ireo teto amin'ny lapan'ny tanàna na nazavana hoe tsy miova no fa tsena tsy miova ny anareo mpivarotra rehetra ao fa tsy maintsy tafiditra ao daholo ary omena safidy nareo hoe aiza ny toerana mety aminareo ao ambony sa ty ambany fa ny endriky sy ny sy maika maverintsika ho atsaraina fotsiny zany fa mba hoe io tanàna taloha namantarana nyzany sy maika izay fa ho avozina manaraka ny toetrandro fotsiny le izy ary ny mpivarotra ao anatiny mba ezahantsika mpivarotra manaraka ny toetrandro ihany koa mba miova ny fitaovana ampiasaina madio ny zay maika mba ho endriky ny anarakely ihany koa zany ny nanatsarana ny zay maika de le fiaranasa le hoe toape partenariat privé publika zany ao anatin'izay zany tsy maintsy misy verina di amin'ny communipany arymba ny partenariako tsy maintsy maka n'izay tsy manjara le izy tsy fantako hoe zay ve le fomba fiaraha-miasa amin'ny partenariat ary zay mihitsy le izy moa zany tena ma asianariana ny fandaniana araka ny teneko anao teo ny kommune tsy manam-bola fa miantoka miaraka miasa amin'ny partenariat izy. Efa nisy moa ny fifampiresahana teo amin'ny ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra sy ny mpivarotra ao amin'izay maika vao nirosoana ny fanomezana ny fitantanana ho an'ny fikambanana tsy miankina izay hoiatran'ny fanazavana. Fantiko tenena hoe misy tombontsoa ny kommune ihany koa ao anatin'izay zavatra fa ny azoko tetenena aminao aloha dia hoe nekeniny conseiller municipal ny fandaniana izay fiaraha-miasa zay. Erovina zany ny fanomboka
efa mpikarakarana zany ny eto anivon'ny commune urbaine efa fitiny dingana voalohany sady lehibe a makasika an'le fandaniana zay fototrafitrasa ao amboarina zay dia aoarinan'izay a mandeha moa ny procédure rehetra dia alefa amin'izay ny fototrafitrasa fa misy ary andre matoa be ny tanàna mihitsy ny nandray anazy tao tamin'izay fotoanaizay ny raisi ny teo mihitsy mialohan'le fandaniana fampiresahana aloha voalohany ary zava-dehibe zany fifampiresahana dia aviny a nentina teo anivon'ny conseil municipal efa mifampiresahana hoe zay a nifampiresaka tamin'ireo ny ekena ny ipetrahana iverenanao tsy ampiakatra fatsena fa lehilahy iray kosa no hita faty ny maraina teo tetsy amin'ny lakandranona andreatany amin'ny fokotany troisi angara tao madinika araka ny fitantaran'ireo manodidina dia efa nahitana fahasambana ny razana nananosarotra kosa ny fampiakarana izany an-tanety manazava andre matoa Jean Luka mpiasan'ny samyva mpanadio ny lakandrano eny an-toerana zay tonga maraina tompoko de efa nahitan'zareo nahita le razana teo de zay ny efa tsy maintsy miasa ny efa zay de tonga teo moa ny bmaso ny nampiakatra anazy de nisy mpiaramiasanay anankiray sy tena anazy namatotra anazy teo efa elaela ihany izy va tafakatra teo mety fefakadiny teo angamba lakana renjika ra ny lakana zay va tafakatra teo izy ny antony tena nafaty anazy tompoko tsy fantatra fa izy aloha efa masaka be ny tonga nyretsaretsa izy sy ny tanany fa masaka be izy karazany efa lony efa ela be izy tompoko raha karaka mijeriny olona zany hoe lazainy olona hoe mety hoe natorotorony izy zao de hoe natory de ninjera de tany aty amin'ny raha mananja be kanalina ananje tany tsy mipetraka teo amin'ny fokotany sy ny toerana manodidina izy zany hoe tsisy nafantatra ary tsy nahitana taratasy ihany koa efa ela no nyloana tao ny razana hoe ny filoha lefitry ny fokotany troisi angara andriamatora be miafara solony aina Charles misy zavatra mitranga tokoa anteo maraina ery amin'ny lakandranona andriatany ilakandranona andriatany io zany a no limitrofinay amin'ny fokotany tomadinika atsimo eo aminay eo moa zany misy an'le lalana midina mankany amin'ny raha manandraibe dia misy mpilalao bolina vao maraina dia le mpilalao bolina vao maraina natsikaritra an'le fatin'olona tao anaty rano eo no ny anjon'ny manampahefana tetehatorana sy secretera aloha voalohany indrindra teo amin'ny secretera antrangan'le zavatra dia reo ndray nampiantso anay tatỳ amin'ny birao a dia miakatra any ambaratonga rehetsarehetra tao ny bma sy tao ny polisy pompier fa za tsy naharitra teny fa be olona be mako tao dia napetraka amin'ny andraikitry ny komitsy sef secretera ny teny samy mijery teo zay aloha fa le razana efa somary ratsy fijery be fa somary manahirana amin'izay azy fa raha za mino fa tsy eto amin'ny fokotany fa raha teto tsy maintsy nisy olo efa mibitsibitsika ihany fa rahafakely hoe ihanina io na ihanina io tsy tena hoe lehibe tsy tena hoe tanora fa eo amin'ny vatombatana eo a fieritreretako fotsiny ity mety hoe ozako hoe efa herinandro angamba de nono atao anaty rano tao zay ny zava-misy teny amin'ny antomadinika troisi angara fandraisam-peo ny adrien ratsimba hoetintsika mamarana ny fotoana ny vaovao tompoko lasy tompoko va
Azay no mamasina ny fampalalam-baovao antsika topokolasy topokovavy.